Taranja fototra atletisme vita soamantsara ihany rehefa an'nyfandrirandrana nandritra ny volana maro ny fifidianana izay filohan'ny seksiona Antananarivo renivohitra. Taty amin'ny famerenana fanindiminy tokoa izay vao tanteraka tsy nisy romoromo ny fifidianana izay filohan'ny seksiona Antananarivo renivohitra hitatana ny taranja fototra atletisme izany Ramatoa Rakotosan Nivo no lany tamin'izany omaly maray amin'ny tanterahana tetsy amin'ny lycée technique Anarby izany fifidianana izany. Rehefa ny fandroritana nandritra ny taona maro ny fitantanana ny seksiona Antananarivo renivohitra amin'ny taranja fototra atletisme dia nahazo filoha vaovao nanomboka omaly Sabotsy izy ireo rehefa lany taorian'ny fifidianana Ramatoa Rakotosan Nivo. Nandritra ny fotoana ela tokoa mantsy no nisin'ny disadisa teo amin'ny seksiona ity izay efa inefatra anatao ny fifidianana dia tsy tosa antrany izany. Omaly Sabotsy ary dia tanteraka soamantsara ny fifidianana rehefa nisy ny fanatonana nitadiavana ny maromaritra iraisana teo anivon'ny ministerin'ny fanatanjahantena sy ny federasiona malagasy ny taranja fototra atletisme. Afaka ny fidy avokoa ireo kluba 250 izay neken'ny federasiona ny fijorony ara-dalàna dia ny 3FB, ny TAF, ny 3FANS, ny Pionnier Club, Fiezama, CAA, ASPTT, COSFA, COSPN, CNAPS ary ny CSA. Noho ny fahoriana ny dona tamin'ny kluba ny CNAPS dia tsy tonga niatrika ny fifidianana izy ireo. Ny COSPN ihany koa dia tsy afaka nandatsabato noho ny tsy fahafenoana ny taratasy ilaina amin'ny fifidianana. Araka izany dia kluba sivy tamin'ireo 250 no afaka nandatsabato. Maika isika hoy Ramatoa Rakotosan Nivo amin'ny fampandrosoana ny atletisme eto Antananarivo renivohitra ko mila ny firaisan-kina ny rehetra. Endrika vaovao ny hitanareo dia asa vaovao. Tsy midika akory izany hoe andrava ny efa nataony teo aloha fa vao mahara hanoy sy hanatsara ny efa nataony teo aloha ary ny fiaraha-miasa amin'ny ligue sy ny fédération dia ho amafisina hatrany aty amin'ny section base isika satria ihany ny tena fony club ny miainga dia tanjonay zany ao anatin'izay izay hitantsika rehefa miavitsy ny atleta ankehitriny dia ame motivation an'ireo ankizy majinika aty ambany mba ho tanyketsa hitrandraka tanyketsa ho an'ny atleta malagasy anatrizay zany. Izay ny tanjona dia hiara-iasa hatrany amin'ny club 250 izay voatonona teo tsy misy fanavahana hiara-iasa amin'ny section rehetra eto Antananarivo renivohitra mba hampimombana ny asan'ny ligue hatsaratsara ny asan'ny federasiona. Roa ny mpifaninana tamin'ity fifidianana ity dia Ramatoa Rakotosan Nivo izay lany nahazo ny vato 7 tamin'ireo 5 nandatsabato ary Andriamatoa Rabeaja Emile izay nahazo vato 2 tamin'ireo 5 nandatsabato. Araka ny fantatra dia anomboka amin'ny 27 ny volana mars ho avy izao ny taom-piazakazahana eo anivon'ny seksiona Antananarivo renivohitra.